Voankazo zany dia zavatra sarobidy be. Dia tsy ataotao fotsiny koa ilay izy fa mila atao am-pitiavana. Namboly goavy izay androany niaraka tamin'ny Cœur Miangaly. Zezika kankana afangaro amin'ilay tany. Tsy omentsika lanjany ilay goavy aty amin'ny tanintsika satria hoe zavatra maniry fahatany fa rehefa ho karakaraina io dia ahitantsika fa ahazo vokatra goavy ka rehefa be dia be ny vokatra goavy mety mety Madagasikara indray mpanondrana goavy fa tsy manondrana jus avy any amin'ny firenena hafa intsony. Mamboly hazo antarana kay izay. Efa faritra be ny mamboly lasa mba mivoaka kely ny mahazatra.